Atolotry ny XL Radio sy ny ONG Madazurus Clinique ho anao. Tantara indray mihaino mitondra lohateny hoe. Biby olona. Tantara nosoratan'i. Solofo Nirina. Nanatontosa sy mikirakira lafiny ara-teknika. Lanja Randrianarivelo. Efa betsaka kosa izay asa vitako androany izay an. Ndeha hody amin'izay aloha sady toa efa ambony ihany izany masoandro izany. Mbola aiza koa anie ity lalana mody e? Rariny ihany aloha ry dada raha tsy mba nitsidika aty noho ny fahalaviran'ny lalana e. Zao aza za efa mahavita irery dia ezahako vitaina daholo ny tanimboly rehetra. Tonga etsy amin'ny ala kininina etsy izany aho dia mbola handingana an'ilay havoana be ery. Zay vao mba hihazo ny lalana mandray ny tanàna. Tena mba mikitroka koa aloha ilay ala kininina iny e. Hatramin'izay koa moa niaraka tamin-dry dada dia tsy mahatsapa an'izany fa izao efa mandeha irery. Oay! Inona ary izany feo mikasokasoka izany e? Tena tsy diso ny sofiko fa misy zavatra naneno teo an! Tena misy mihetsika aza tetsy amin'itsy lobolobo itsy. Mpanendaka ve sa inona? Ahoana koa anefa no hisian'ny mpanendaka ety e? Sa ve biby? Biby inona moa nefa no hahazaka rantsan-kazo be ohatran'iny e? Ary ohatran'ny misy manara-maso anie za e! Marina tsy ohatran'ny mivoraka be izany lohako izany. Fa ahoana ary e? Aa! Aleo aho hihazakazaka fa tena misy zavatra ao aorianako ao izany ka. Tena vizaka aho. Aleo aloha ery aloha ery no hoe ohatran'ny misy hoe mijery an. Tena aleo hihazakazaka ihany fa mbola tena mangina be ka. Zay fa nahazo ny lalana mankany an-tanàna ihany aho. Aleo amin'izay mandeha miadana fa sao dia lazain'ny olona fa adala eo mihazakazaka amin'ity andro atoandro be nanahary ity. Sady ireny aza misy olona koa kay. Fa inona ary le teo e? Tena nisy zavatra mihitsy tao anaty ala tao a. Tsy fanaoko mihitsy ny ohatran'ireny. Sa ve za no lasa saro-tahotra? Hay tonga se e! Ie! Hafahafa indray izany famalin'i se izany a! Fa misy inona marina e? Aa! Tsy hoe misy inona ka! Fa tena vizaka aho. Dry! Hatramin'ny vina indray e! Fa misy inona marina ry se a? Izay indray no rainy amin'ity fanontaniana. Efa hoe tsy maninona izy, mbola sisika ao ihany ny fanontanianao. Humm, eto aty ilay laoka ao dia andao hisakafo fa tsy. Sao dia heverinao fa zao ary za vao nitaiza ka tsy hahalala ny momba azy? Aa ao ah! Aza zany no ifandiranareo eo fa aleo aloha aho hatory kely fa. Oadray, fa angaha marary ianao? Tsy maninona aho fa vizaka fotsiny ry neny a! Hitanao zany? Misy zavatra manjo an'ilay iny mihitsy. Milay kosa aloha le bal teo ireny a! Tena mbola tsy nisy ohatran'ireny aloha e! Rehefa mpanankarena koa anie manao zavatra dia tena miavaka mihitsy e! Famadihana ve rangahy no atao dia andaniana be ohatr'izao? Ka ny zavatra ohatran'ireny anie no tena anehoan'ny mpanankarena ny fananany e! Jereo fotsiny anie ireny famahanana ankeo ataondry ireny e! Sakafo anie ireny e! Tena nanao voky avokoa ny rehetra. Ny anareo koa dia lozanareo mitanisa fananan'olona eo fa tsy zaranareo ary ve misy an'ireny mba hinanana e? Fa vitsy lesy no azon'lah hinanana. Ohatran'ny neny Rapanana itony anefa ny sasany ange lty ka tsy hinanana alika ka ravimbomanga e! Fa alika zany tsika amin'lah nihinana tany? Oha-pitenenana lesy izany a! Fa ny elah koa dia miakatrakatra amin'ny tsy misy dikany. Fa ny ahy aloha ny tena reveko androany dia ny nahazakako an'i Niva. Efa ela ange akia izany naniry an-dry fa zao vao pejy. Inona ary koa izany? Ianao ange no tsy te hiteny hatramin'izay e! Efa mba niandry ihany aho fa ankehitriny vao tonga ilay fotoana. Zany a! Natahotra an-dry za fa ndry masiaka be ko. Oay le! Fa inona le nanaloka be teo amin'ny rikirihatra ry? Aza mba mitahotra eo ry Bera fa amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny 2 maraina. Tena tsy mampitahotra anareo za fa tena hitako teo ne le izy e! Za koa aloha nahita e! O ry reto a! Fa mpansavy ve iny sa inona? Le aloka teo ne ka somary lehibe ihany e! Maninona aloha raha jerena e? Jerena ahoana le? Andao lesy mody hizestiava an'ireto sipa reto dia amin'izay mba hoe mafy sa ahoana? Sipa efa zaka reto ve lesy hizestiavana ahoana ihany? Andao lesy fa tsy! Aleo aloha jerena kely ihany. Ry izy roa vavy a! Aza mihetsiketsika eto loha nareo a! Fa taiza izy teo? Nipita tamin'ny rikirihatra ala ry a! Maty! Zay nen'lah! Andao hitsoaka fa misy biby lty ao a! Tena oainina ny vola lesy za le alina iny e! Ka elah nge niteny sisy teo e! Maninona zao raha notohizana fotsiny ny lalana? Fa tena gaga lesy aho hoe inona lty iny e! Tsy haiko a! Tsisy nahita ange tsika e! Le feo nierona be iny, toa tsy alika nefa inona? Iny ve lesy de ho alika? Tena aloka be nge no hitako e! Nivo koa aloha niteny hoe toa aloka ngeza no hitany e! Manao ahoana nareo roalahy? Manao ahoana nareo? Fa angaha tsy natory maraina fa dia tonga aty sahady sa malahelo anay? Dji, angaha tsy fantatrareo ny vaovao? Vaovao inona ry Nivo a? Ilay zava-niseho alina ka! Fa nisy inona e? Naheno ve izay dia mbola hanontany ihany? Nen'lah koa dia kizitina foana, nefa rain-tetaka ohatr'ireny iny ireny. Tongava le aloka tary indray lah fa. Analao eo ihany lesy a! Ataoko niara-nitsoaka tsika fa nga za rery? Ka iny mihitsy e! Vahiny ahoana le? Tsy hoe iny moa izany fa teo amin'iny toerana iny hono nisy fatin'olona anikeo maraina. Tena potika be hono a! Potika ahoana akia izany? Tsy haiko a! Fa potika fotsiny. Kay loza ny teo amin'ilay toerana hitantsika alina iny. K'efa hoe izany ko mbola inona ihany? Mbola miandry izay tompon-drazana hono ny fokonolona e! Andao mba hijery any. Ao marina. Ao marina. Ary be olona be izy izany a! Ary kay aty koa kay Raprezy a! Manahoana Raprezy a! Manahoana ry Nary a! Ary nga ny rain'se tsy nakaty? Dada ve? Marina ary mbola nahita azy hatramin'ny maraina. Mba hijery ity vaovao ity no nalehanay tety e! Nandalo teto ne izay alina e! Alina? Dia tsy nahatsikaritra zavatra hafahafa ve nareo? Ka zay mihitsy nge no nalehanay e! Fa tamin'izay nody alina dia nahita aloka be nipita tery dia naketo dia saika tsy hijery izahay fa toa nisy feon-javatra nampitahotra anay dia lasa nitsoaka izay ko! Feon'inona leroa izany? Tsy hainay fa ohatran'ny biby izany. Biby? Tena mety goavana matoa mazaka olona toy izao a! Ary tena nopotehany tanteraka anie ilay lehilahy e! Potika ahoana Raprezy a? Nare moa hijery. Ka andana aloha io dia ho hitanareo eo e! Ayayayayay! Mahatsiravina be! Atao tsy zakako ga! Za re ty verina ery fa tena marikoriko be izy zany ka! Oay! Ary tena goaka be ny kibony zany e! Tena tsisy taova intsony ao anatiny e! Jereo fa taolana sisa, afa-tsy ny lohany sy ny nofony. Tena laniny e! Tena mahatsiravina an! Ary sao dia mba mpangalatra taova ary e! Ary reto rotika be reto? Mba hanin'ny alika lesy ka! Alika firy no halany an'io e? Sady alika an'iza no aty akodahoda be aty? Ka le feo alina iny lesy a! Alika ve ny feo henon'lah? Alika ve ny feo henon'lah? Jereo ity toerana ity, tena potika tanteraka, tena habibiana mahatsiravina. Fa ny mahagaga dia ery amin'ilay malemilemy ery misy dian-tsoavaly a! Zany hoe nandeha soavaly zany le olona navanon-dozako? Zay ange no teneniko hoe mpangalatra ataovy e! Soavaly no entiny dia amin'izay mba rapide dia afaka mipitapita e! Tsy fantatra e! Fa mila mailo izany manomboka androany. Tena ohatran'ny matahotra aho zany mandeha miasa aty ka. Nefa moa atao ahoana no hilaza amin'i Dada hoe ndao mba hiaraka? Tsy ihomehezany ve fa hoe ngala zazakely. Nefa anie tena mangina be aty e! Sady lavitra ihany koa. Ary izany fatin'ny olona hita teny ambony atsimo izany anie ka mahatsiravina be hono e! Tsy hay hoe lanin'ny biby sa mpangalatra taova. Tena efa hiditra ny ala za marina. Aa! Tena kôzy kosa raha mba hiditra ao intsony. Aleoko mihodina ary atsimo ary. Na dia lavitra be aza. Tsy maninona ary angaha. Aleo fa zay no atao fa dia na taratara ary vao mody tsy maninona. Tena efa misandratra ity ny andro nefa ny asa aty zara raha mbola nisy vita. Lany tamin'ilay nihodina tary daholo ny fotoana. Tsy maninona letsy izany fa aleo alefa ihany aloha. Dia rahampitso indray miainga alohaloha. Tena noana sahady koa aho izany. Aleo aloha hohaniko le mangahazo batabatana entiko eo dia sady misotro rano kely dia maka aina aloha. Ao etsy ambody hazo etsy fa tena mafana koa anie izany andro izany e. Izay indray le ohatry ny hafahafa indray aza izany. Ohatry ny hoe misy manara-maso. Tena tena mivoraka indray izany ny lohako, ohatran'le tamin'le tao anaty ala omaly iny. Nefa tsy hitako izay olona ety. Marina tsy mangoritsina daholo ny tenako. Tena mitsangana hatramin'ny voloko marina. Fa maninona re? Tena matahotra be aho marina. Tena tsy diso mihitsy ny fijeriko fa iny misy misy zavatra nihetsika iny le. Oay. Tena aleo mitsoaka mody fa toran'ny tahotra eto. Tonga ety an-tanàna ihany aty. Tena mbola tsy natahotra ohatr'izany aho hatramin'izay niainako. Fa inona ary le teo iny e? Oe, inona ary ity nahazo anah? Tavela hatramin'ny angadiko any an-tanimboly noho ny tahotra. Tena tsy hiteny amin'i Dada aloha hoe tavela any ny angady ka. Ataon'ny ray eo ny lohako. Aleo rangahy mihodina any ambadiky ny trano aloha. Eo anoloan'ny varavarana io izy. Amin'izay mba ohatran'ny hoe efa ela aho no tonga tato dia ny andro rahateo koa anie efa somary atoandrotoandro ihany e. Hay tonga se e! Saika hanontany renin'se aho hoe efa ao angaha izy fa efa atoandro ihany nge ty ny andro e! Efa elaela ihany no nahatongavako fa mbola tany amin'ny WC aho ka. Fa hatramin'ny vina indray moa ity dada miandry anah ity e! Fa tsy ren'se ve ty vavan'olona ity e! Mba mailomailo ihany ry se a! Tena lasa ihany ne ny saiko e! Mangina anie eny ambany avaratra eny e! Iza ry dada no haninona any a! Tsy mba misy mpandeha firy ny any e! Ka zay mihitsy no mampiahiahy anah ny momba an'se mandeha irery eny ka! Raha mba fantatrao tokoa mantsy ry dada ny zava-misy any a! Fa atao variana be se zany e! Fa misy inona ry se a? An? Aa, tsisy inon'inona ka! Mieritreritra ny tenin'i dada fotsiny aho. Hay ve! Rehefa nandinika za ry se dia aleo isika mianaka no miara-miasa eny rapitso a! Amin'izay mandry tsara ny saiko. Fa inona no mantaitra an'i se amin'izany e? Aa, aleo za ihany ry dada no any fa lavitra loatra. Reraky ny dia any fotsiny ianao. Reraka? Dia mba manao naman'i se amin'izay aho e! Loza marina. Inona ny atao? Ny engadiko aza tavela any dia aa dia mbola aiza koa ny lalana raha hoe ho alaiko any izao? Sa hoe teneniko an'i dada? Oka aloha ka! Vao maika mantsy mampitombo ny ahiahiny eo indraika. Inona re ry lanitra no atao e? Tena variana foana anie se zany ry zanako e! Fa ahoana e? Tsy aleo ve ry dada za ihany no miasa any a! Fa nen'i dada ara jereo reto izy. Sady hifoha maraina be ne za rapitso e! Aleo zany fa ho hita eo ary aloha e! Fa alika an'iza ary izao mivovoa tsy misy atoriana izao? Amin'ny 11 alina. Marina raha tsy mandreraka mihitsy. Bandy efa tsy maintsy mbola hifoha maraina an. Dada sy Neny koa amin'io tena matory miesona ery, tsy maheno an'izany feon'alika izany. Ary tena ohatran'ny miha manantona anie izy izany e. Aleo aloha tsirihako eo amin'ilay malalaka kely amin'ny varavarana ka. Tena mahatsiravina, maizina be koa izy izany. Teto ilay malalaka kely. Ary tsy mahita mihitsy a. Aleo amin'ilay ambany e. Eo mba ngezangeza. Dia tsy maintsy handohalika izany ko. Ary somambisamby ihany izany any an-tokotany izany kay. Zay. Zay fa tazako tsara. Ohatray! Toa misy olona eo an-tokotany io. Ary reto alika mitangorona manodidina azy. Reo ny vovozany. Tena lava be mihitsy ilay olona. Ary toa manantona anie izy izany e. Miha manantona ihany. Mangovitra be aho izany. Inona ny ataoko e? Mpamosavy ve ity sa mpangalatra? Aleo rangahy tsy mihetsika mihitsy aloha. Loza. Toa mijanona eo anoloan'ny varavarana. Mangovitra daholo ny tenako iray manontolo. Maty aho. Eny, nihodina miverina. Ary ary toa hafahafa be izany e. Zay vao tena tazako tsara fa kay soavaly ny rambony mipelipely. Oay, ny tapany a olona fa ny ambany ny soavaly. Loza inona ary ity hitako ity e? Tena tafatongony eto am-baravarana aho. Malemy daholo ny tenako rehetra. Manofy ve za e? Tsia, tsy nofy. Sady tsy dia maizina moa, tsy dia mazava koa anie ny tokotany e. Fa, fa tena nisongadina mihitsy ny zavatra hitako teo. Tena biby olona. Zay efa nangina ilay alika. Lasa tanteraka izy teo. Maraina sahady ity ny andro le. Tena tsy nahita tory mihitsy za alina. Tany amin'ilay biby olona iny foana ny saiko. Za moa tsy sahy namoha azy mivady fa fotoana fohy loatra no nisehoany alina. Ary mba nisy nahita ve iny sa mba nisy naheno e? Aleo aloha hifoha e. Dia ialahy andeha hiasa dia ilay biby olona ahoana? Ary ilay any anaty ala? Inona daholo koa ary ity? Inona re ny ataoko e? Ndeha aloha haka rivotra any an-tokotany fa tena maharary izany lohako izany ka. Raha sintomin'ilay biby olona moa ity varavarana ity dia mba ahoana? Ity koa moa amin'izay zara raha mihidy. Aleo aloha vohaina moramora fa sao manaitra azy mivady mbola matory ka. Otri! Fa ahoana koa ity? To, to, to nengadiko. Fa ahoana e? Iza no nanatitra an'ity teto am-baravarana? Dia oviana? Tena mistery amiko mihitsy ity ka. Sa ve ilay biby olona alina iny? Zay ve izany no nanatona ny varavarana? Dia inona re ny ataoko e? Dia ho lazaina amin'i dada sy neny ve izao zavatra izao? Dia tena tsy nisy nahita na naheno ve izany ny iray tanàna tamin'ny alina? Toa tsisy miresaka. Nefa dia ny vaovao ary amin'ny tanàna lavitra ary aza neny hoe nisy olona maty indray. Tamin'ny fomba mahatsiravina mihitsy no nanaovany azy. Tena mahagaga an! Dia iza izany no mahavanon-doza e? Nefa dia nitovy tsisy valaka tamin'ilay tetsy ambony atsimo iny ihany ny lohany hoe sisa no tavela teo fa ny taovany nanjavona. Ny nofony moa lany sy rotidrotika. Dia tena mpangalatra ve sa sa ilay biby olona alina iny ihany? Tena lasa mahatahotra aho na ny handeha hiasa ary. Efa hivoaka ny tanàna indray za ty dia dia za irery indray zany sisa. Iza anefa no haninona amin'ity andro atoandro be nanahary ity e? Sady izay alina daholo anie ny nisehon'ireo vonoan'olona ireo e. Aleo mandeha rangaha. Sady tsy ataon'i dada maiviko eo hoe hiaraka amiko eo indray izy nefa za fa tsy nety. Aleoko mihodina ary ihany ny lalako. Ary za ve no matanjaka sa ohatran'ny nahavita asa be androany izany a? Za nefa tsy dia nahatsiaro reraka akory. Ok izay fa tena miakatra koa ity ny masoandro e. Kay. Zay indray fa mivoraka ny lohako. Tena mavesatra mihitsy izy izany a. Ary ohatran'ny avy ery anaty ala ery ihany no mahatonga an'izany e. Fa fa inona ary ny ao e? Ary toa iny, iny mivoaka avy ao iny. Ie. Tena izy mihitsy io, le le biby olona. Loza marina fa tena tsambikimbikina izy izany. Ah, ay! Ndeha hitsoaka aho. Ra raha ny elanelana io ve tsy ho lasa lavitra aho? Lasa ka. Tena tsy mihetsika teo amin'ilay toerana ange izy izany e. Efa ety amin'ny havoana ety aho mbola tazako eo ihany izy. Sady mijery aty amiko ihany. Mety tsy sahy manenjika ahy ve amin'izao andro atoandro izao sa matahotra andro? Sa hitany fa tsy hahazo anah ve izy dia aleony eo? Eo elah zany fa lasako. Ary tena tsemboka be ne se zany ry Lova e! Fa misy inona e? Ary toa tsy mamaly se fa variana mibanjina anah fotsiny e! Fa misy inona? Sa marary ve se ty e? Aa! Tsy maninona ka! Fa tsy hitan'i Dada ve ty hafanana be ty e? Eny aloha e! Fa gaga ihany aho fa se tena ohatran'ny misy zavatra mahazo an'se mihitsy ka! Dada ko! Efa lalin-tsaina loatra. Tsisy inoninona re eo e! Tena tratra alina taty lesy ialahy ry Bera a! Ty bisikileta ty koa moa vaky ka vao mitady mpanampina ko. Efa saika tsy nety hanampina ainy aza le razoky fa toa hoe hariva be hono ny androko. Tena mba miavim-bola tsy. Zany aloha eo ihany fa tena lavitra koa moa ny tanàna nanteran'entana ka aiza ialahy no tsy ho taraikiko. Dia handalo amin'ity toerana mangina ity indray izany lako. Tena tsisy tanàna tazana intsony a! Ny andro koa moa efa miha-maizina rahateo ko. Aleo rangahy voizina malaky fa tsy. Oay le! Ary inona le nihetsika tao anaty kirihatr'ala iny? Tena nitsangana tampoka teo ny volon-dohako sa ve izaho no matahotra e? Oay! Taitra be koa za! Ary kay alika kay no nivoaka tao. Kay! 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 Tena nianjera tao anaty tratratra za ty. Shh! Lety e! Tena miforitra koa aza ny pneu-ako. Allez! Allez mandeha any le alika lahy ty sao torahako ny vato eo raha mahita eo aho a! Aleo aloha rangaha avoaka anaty tratratra ato ty de ho lanjainako inona zany ko. Fa inona koa ary izany zavatra manaloka be ao aorianako ao izany e? Ary ohatran'ny ngeza be ne izy izany e! Fa inona ary ity e? To, to, to olona lava be. Aa! Nefa ny tapany ohatran'ny soavaly. Fa inona ary ity? Loza! Kay! Kay! Tena nirangotiny izaho marina. Kay! Marary be ny tratrako e! Kay! Maty aho e! Aoka re e! Mifona e! Aza vonoina re za e! Kay! Tena tsy tafatsangana intsony za tamin'ireny nirangotiny teo sady nikapohany. Kay! Tapaka koa ary izany tongoko izany kay! Tena iny indray fa manatona. Aza manatona ahy re ianao e! Mifona e! Aoka re! Kay! Ah! Tena maty ve zany lesy ialahy ry akamako? Dia za irery indray zany sisa? Ndeha ho any amin'izy roa vavy aho aloha ka. Tena misy mandondona za ry Nivo fa voay a! Eny ary e! Kay ve i Nary e? Ary aiza i Bera? Toa ohatran'ny manjombona be ny fahitako an'i Nary izany e! Ampandroa izao olona izao ry Nivo a! Mandrosoa ary aloha ry Nary a! Ie, misaotra betsaka e! Hay ve i Nary ihany e! Inona ny vaovao? Ary aiza Bera? Ka eo indrindra tsika izao e! Fa maninona raha tonga dia lazaina ary aloha e! Ka zao ary e! Dia eo tsara dia aza tapahana intsony. Tena lasa izy. Ka ohatran'ny nahafaty an'ilay olona le indray andro iny e! An! Maty ve ny malalako? Tena tsy rariny izany e! Dia nilaozana sady ve izaho ry Bera? Nefa vao tsy nisy herinandro akory izay no niarahantsika. Tena tsy zakako e! Tena marina ve izany ry Nary? Tena sao dia mba tsy rariny e! Tena marina izany e! Tena malahelo azy mafy aho. Dia izay no mba nandehanako aty aminareo roa vavy. Tena tsy zakako ry Nary a! Tena marary ny lohako izany. Tena fanina be za. Kay! Ô Rabodo a! Efa lasa angaha Lova teo e? Ohatran'ny mbola ao an-tokotany ao izy e! Fa ahoana ity taitaitra ity Rakoto a? Fa misy inona? Ka maty nge Bera e! Nisy namono alina hono. Ny mpitety tsena vao maraina no niantso ny fokonolona e! Lova! Aiza e? Aty za ry dada! Fa misy inona? Hay ve se mbola tato e? Aleo aloha se tsy mandeha miasa any ambany avaratra any androany ka. Tena nisy namono hono Bera. An? Dia maty ve? Ie, maty izy e. Ary tena mahatsiravina be hono a, toy ilay tamin'ny farany iny teo ihany. Tena loza izany. Aleo marina ianao tsy mandeha any aloha ka. Ny tongony aza niala tapaka mihitsy hono a. Fa ny bisikileta tany anaty tatatra no hita. Ary tsy mpanendaka intsony anie izany e! Mpanendaka ve Rabody i Kiknov sy Agatov a? Loza izany, nefa efa kely ange sisa ry dada ny asako ao e! Sady iza no haninona anah amin'izao andro mazava be izao e? Raha mba fantatrao koa anefa fa. Ie, aleo amin'ny manaraka ry se a! Ary inona koa ary izany kotaba be any ivelany any izany? Aleo aloha e jerena! Hay raprezy io miantsoantso ny vahoaka io! Fa misy inona re e? Aleo aloha hanatonana eny dia fantatra eo ny antony. Zao e! Andao daholo ny vatan-dehilahy rehetra Ao eto daholo izay mety ho fitaovam-piadiana ao, na hatramin'ny fourche, na ny lapelina aza. Andao arahina ny dian'ilay soavaly fa lasa eny andafy avaratra. Tsy maintsy hitantsika eto ny marina. Marina izany e! Ie! Ndao e! Ndao isika any e! Ndao! An? Eny andafy avaratra? Dian-tsoavaly? Dia tena ilay biby olona iny izany? Ho tratra ao elah androany. Lasa aloha za Rabodo a! Fa ento kely aty io lefiko io a! Dia ese ry Lova a! Andraso eo ny renin'i Se. Olon-dehibe ve ry dada dia andrasana? Manina ny an'i Lova. Mandehana dia arovy tsara rainao eny an-dalana eny e! Fa zazakely ve za aminao e? Ny hoe asiana namana na arovana? Andao ry dada fa aza lozana mifanilika eo a! Lasa ihany anie ny olona e! Ary efa lasa lavitra ihany anie isika izany e! Mazava be izany diany izany a! Tena manitsy ery amin'ny ry kirihitr'ala ry! Malaky nareo fa tsy fantatra izay mety ho isany ao e! Tena lasa ao anaty ala marina! Tena le biby olona! Dia ho tratra ao izany ialako! Dia atao ahoana anefa moa no hiadivana amin'iny e? Amin'ny fomba ahoana? Langilangy, angady, force, lapelina, lefona. Reo ve ho ampy? Mila mailo tsara ihany ialahy ry Lova a! Leo dada akekezina fa raha vao raikitra ny sahotaka dia rohitina hiala izy. Zay mihitsy. Miomàna daholo ry zalahy. Niditra ato anaty ala ny diany ka zao e. Manao laharan-tokana mielanelana 4 metatra ianareo a. Aty ankavia sy ankavanana. Dia avohay ny sifflet. Omano koa ny fitaovam-piadiana e. Dia miara-mandroso, ka raha misy mahatsikaritra na mahita zavatra hafahafa dia tonga dia tsofy avy hatrany ny sifflet a! Dia manatona eny daholo. Dia eto akaikin'i Dada ihany ialahy aloha ry Lova fa sao dia sahirana eo. Dia efa vonona ialahy. Vonona daholo a! Ie! Mailo tsara ary! Dia andao! Ndao e! Ndao zalahy! Dia toa eto anie za le nivoraka be iny e! Mailo ialahy fa eto amin'ny manodidina eto lery izany a! Dada koa ito tazako tsara ka. Soa fa nahazo mazava tsara izay mianaka fa fokonolona rehetra koa efa tena mailo avokoa. Dia hanao ahoana ary ny fanatrehana an'iny ato? Hatreto nefa tsisy n'inon'inona. Za aza toa milamina be. Sa ve nihena ny fahatahorako amin'ireto vahoaka be ireto e? Efa akaiky dia hivoaka ny ala aty. Tena tandrify teto mihitsy an, nivoahany tamin'ilay maly iny. Mailo tsara ihany kay. Tena tafavoakan'ny ala ihany tsika ity nefa tsy nahita n'inon'inona fa dia nijanona teto ny dian'ilay soavaly. Dia lasa aiza izany e? Tsy nahatsikaritra zavatra hafahafa tao ve ry zareo ry zalahy? Tena ohatran'ny tsy nahita Raprezy a! Ie! Mba mitenena. Dia andao izany hiverina ko. Dia tsy mazava mihitsy ity resaka ity. Nanjavona fotsiny teo ve? Ndao hiverina zalahy. Nefa jerijereo ihany ny manodidina sao mba misy ma mamarika ihany a. Eny e, mailo tsara ihany na dia izany ary. Dia nanjavona tao anaty ala ny dian'ilay soavaly. Tsy nahita n'inon'inona intsony ireo mpanara-dia nefa tena mpitsongodia tena kalaza mihitsy anie ry zalahy ireny e! Tena mbola kinga kokoa izany rajalahy an! Zay no tsy olako. Izy ve dia hanaiky ho azy ho mora eo fotsiny e? Fa dia raikitra izany ny andrimasom-pokonolona. Tena zany mihitsy ramatoa a! Omano mihitsy le bodofotsy ao rahariva de anaovy kafe za fa tonga de anjaran'ny eto amintsika androany e! F'angaha? Ary za tena teto amin-dry Nary dia tsy naheno. Aleo ry dada ataoko ny anjaranao fa matoria raha alina a! Misaotra ry se a! Fa mba mailomailo tsara an! Fa izy ve zazakely intsony Rakoto a! Ary eny teo am-pivoriana teo koa ne hoe fa nisy olona very akoho amam-borona e! Dia izy tontakely ve eto an-tanàna izany? Sa ery amin'ny tanàna ampita? Mba loza koa izany. Ka samy manararaotra izay hitany ne ny olona e! Ka ny mahagaga anie ry se dia tsy nisy izany hatramin'izay e! Ka manita-tsaina ko! Zay angaha tsy mifaka? Efa ho amin'ny 12 alina ity ny andro. Dia milamina aok'izany anie ny tanàna e. Nefa efa nozaraina telo ny ekipa, ny roa any amin'ny fidiran'ny tanàna avy. Ny iray aho mandehandeha nefa dia tsy nisy n'inon'inona. Sa ve fantatr'ilay bibiolona fa hiambina izay e? Tsy fantatra koa izany na koa tsy hihetsika aloha izy androany fa mbola voky. Sa sa ve lasa? Mety ho izay ka. Nankaiza tao anaty ara tao ary izy e? Tena lasa izay. Mety tena lasa marina angamba ilay biby olona fa efa herinandro izao tsy nahenoana vaovao intsony. Na tety amin'ny tanàna manodidina na ny mpanao andrimasom-pokonolona aza nilamina tanteraka. Dia izay izany ka. Lova, Dia lasa amborona mihitsy anie izany zanako izany e! Ndry! Ary tena tsy henoko koa ny nidiran'i Dada teo. Ka se tena variana ka! Fa dia inona loatra ny eritreretin'i se ao e? Tena revo mihitsy se ty! Mieritreritra ary Dada hoe vokatra eto an-tanàna eto amin'ny manodidina efa ho tapitra voahangontsika ihany ity. Ny tanàna koa efa milamindamina ka ndeha hanohy ny asako ary andafy avaratra aloha sao taraiky eo ny any. Avelao any aloha ry se zany a! Ny vokatra aza zao no tsy lanintsika mandritry ny taona ko! Marina anie zany e! Nefa de aim-bery maina fotsiny ve zany ny ahy? Aleo ry dada tohizako a! Sady ny orana ary ohatran'ny efa ho avy. Rehefa izay ve moa no tian'se e? Tsy misy mbola afaka hanampy an'se nefa zao reo mpiasa reo fa mbola samy variana amin'ny azy daholo ka! Za sy renin'i se nefa mbola mila olona. Tsy maninona izany fa ataoko miadana eo ihany ny ahy e. Soa aloha tsy niteniteny amin-dry dada momba an'ilay biby olona na tamin'ireo fokonolona indrindra indrindra fa raha tsy izany angamba lazain-dry zareo hoe adala aho marina. Izao izy lasa. Tena nahafehy vava aloha ialahy ity ry Lova. Raha tsy izany ho hainina teo. Tena kely koa sisa dia vita ity e. Ity indray ve no hiverenana rahampitso fa aleo heretana eto aloha sady za koa ohatran'ny tsy dia mahatsiaro vizaka. Oay. Ary toa ohatran'ny mivoraka indray anie izany ny lohako izany e. Fa ahoana ary e? Ohatran'ny misy mandindona koa anie izany ato aorianako izany e. Marina tsy. Aleo hihodinako moramora dia vita eo. Sa ve ao amin'ilay ala indray e? Nefa anie ohatran'ny manaloka be ato aorianako ato e. Aleo aloha hiadina mora. Aleo aloha za hiodina moramora dia. Ay! Le, le biby olona ito mijoro ato aorianako ito. Ary nahoana ary no tsy neniko ny nahatongavany teto akaiky e? Maty aho neny a! Andeha hitsoaka. Tena ohatry ny tsy afaka mihazakazaka mafy aho izany a! Misaringotra ny tongotro. Tena mangovitra daholo ny tenako rehetra. Eh ô! Andraso fa aza mitsoaka e! Loza! Fa mbola niteny koa. Eto ary tongotro a! Tena tsy nijanona mihitsy koa le zalahy iny fa lasa ihany. Iny fa manenjika. Ary tena ho tratrany sahady a! Tsisy dikany akory aho dia azony. Loza! Zay izaho vao tena ho faty. Tratrany e! Ho kare e! Mifona e! Efa miteny an'i se za hoe andraso, se nefa mbola lasa ihany. Ary sakanany ny lalako. Toa tsy mihetsika fa bahanany fotsiny aho. Tsy haninona an'i se nge za fa aza matahotra e! Fa tsy haninona ahoana e? Tsy haninona hoa. Fa inona no tiany atao e? Tena mangovitra daholo ny tenako iray manontolo. Dia ho faty izany ialahy ry Lova a! Fa ataonao inona aho e? Misy resaka ataoko amin'i se fa tsy haninona an'i se zaho a, ka henoy. Fa andao aloha ery anaty ala ery sao mantsy misy mahita eto tsika ka ho loza. Ho ery an'ala hoe? Marina tsy eo aho izany no raisina fa fa maninona raha ety ihany e? Tsy aleo ve eto ihany e? Fa inona no mampatahotra an'i se e? Andao eny fa tsy haninona an'i se za. Miakara eto an-damosiko dia ndao e! Ka inona moa izany no azoko atao fa tsy manam-pidiny e! Tsy maintsy mandeha. Ity izany ilay hoe valala samborin-jaza aho tiako. Dia ny fatiko izany no horaisina. Dia efa veloma ry dada sy neny e! Ndao ary tompoko ô! Mety amintsika eto a! Midina ary se! Tena ho entiny miditra aty anaty ala mihitsy aho ity. Oh ka re tompoko ô! Aza vonoina fa tsy manana afa-tsy za nge ny ray aman-dreniko e! Tena mafy loha kosa ange se zany e! Efa hoe tsy haninona an'se hoa za, ary mbola tsy naninona anareo koa za. Tsy naninona anay ahoana e? Fa reo olona telo efa nohaninao zany ahoana? Sa ianao tsy nanao n'inon'inona? Ka izay indrindra no resahako amin'se. Eny e! Atao hoe tsy mbola nanao inoninona anareo mihitsy aza. Biera no haninao. Narahanay ny dianao dia niditra tato anaty ala ka hoe tsy nanao ninoninona ahoana ianao? Tapahan'i se moa ny resako nefa za vao manazava. Marina fa hoe nisy dian-tsoavaly niditra tao anatin'ilay ala nefa dia lazaiko amin'i se fa tsy teto za tamin'io fotoana io. Tsy za zay. Tsy azoko e! Tsy ianao ahoana? Ianao no ato anaty ala? Sa misy hafa koa zany ato? Eny e! Misy ray hafa fa tsy ato aloha. An? Fa firy zany nareo? Tsy za hoa zany. Ka mipetraha eto se ary aza matahotra intsony fa tsy haninona an'se zany za. Tsy hihinana anah zany ianao? Hitan'i se ity tanako apetraka eto amin'ny foko ity? Toy izao hoa ny fanaonay raha hanao fianinanana izahay. Koa mianiana amin'i se za fa tsy hihinana an'i se zany mihitsiny. Mahazo matoky se e! Eny ary, eny ary tompoko. Marina aloha izany e. Aleo dia efa henoina izay lazain'ity eto fa ho afaka ho aiza moa e? Izao ary. Roa izay ny ety amin'ny tanànanareo ety a. Sendra nandalo izany nahalala fa misy iray mitovy amiko kay ety. Hay! Tsy mpangalatra tova izany ilay izy fa tena hohaniny fotsiny tsotra izao. Diso e! Mpangalatra taova ihany koa satria izay no anirahan'ny tompony azy. Fa ny tombony ho an'ilay io dia hohaniny ny ambiny. Loza izany. Dia raha izany no marina, tsisy azonao atao afa-tsy miresaka amiko ve? Tena tsy misy aloha hatreto a! Efa miezaka ny hamonjy azy za fa tara loatra e! Mahery loatra ilay io ka vitany ny manary-dia anah. Tsy azoko izany e! Resiny izany ianao? Izany tokoa e! Mahery sy matanjaka izy ka tsy mahatohatra azy mihitsy za. Tsy tety aminareo mantsy no nanao ny asa ratsiny fa tany amin'ny toeran-kafa lavitra. Fa nisy komandy maika dia naka akaiky ry zalahy e! Fa nahoana no tsy resinao izy nefa nareo mitovy ihany? Efa nolazaiko tamin'i se teo fa tombony ho azy ny fihinanan'olona satria mampitombo ny fananany hery miafina ao anatiny io. Manan-jina mantsy ianareo olombelona aminay. Ka raha azoko izany, enao tsy mihinan'olona? Ny ahy manokana aloha dia mihaza biby eny rehetra eny. Izay ange no mahatonga ny fiompianareo very e! Za daholo no maka an'ireny. Izay no mahatonga anay ety ambanivolo ety no mandehandeha fa eny an-drenivohitra moa inona no hitanay eny e? Ho anay tsy mihinan'olona izany an! Hitako aza mitaraina very fiompiana ny eny an-tanàna. Dia tsy hisy hevitra ve izany ny handresenao an'io biby iray io? Misy ka! Mihinan'olona dia manana hery miafina matanjaka. Ah! Ka. Eny e! Iray izay fa mety ihany koa mihinana zavatra goavana sy be rà noho ny olona. Kay! Izany ve dia sarotra e! Omby izany no metiko. Mety saingy ombin'iza? Lafo ange ireny aminareo e! Moa mampahalaelo anah koa ny hiakako ny ombinareo ety ko. Mahita hevitra aho e! Neny Rapanana. Marina izany fa sarotra amiko aloha ny haka omby any amin'i Rapanana satria Rapanana no miompy ilay namanay ka ao raisim-potsiny eo za ko. A! Rapanana? Hitako aza ny tena manankarena be mihoa-papana le rangahy io. Zao ary e! Aleo, aleo za no haka ny omby any. An! Hangalatra any izany ianao? Ie. Raha izay no fomba haharesenao an'ilay ray an, dia ataoko. Amin'ny alina tsisy fika ny miditra ao, satria mpiambina daholo ny manodidina ny valan'ombiny. Fa amin'ny atoandro aho mikarenjy ery ambony ery ny ombiny. Manantena an'ilay hoe atoandro ny andro dia tsy misy haninona. Dia vitan'i se izany ny hangalatra ao? Ataoko e! Mba hanavotako ny mpiara-monina amiko. Mangalatra amin'ny mpanakarena anie tsy mangalatra fa maka e! Sady halatra avokoa anie ireo e! Mba maka sombiny fotsiny aho. Hay, zao ary. Andraso an, fa misy tapa-kazo omeko an'i se atsy, anoheran'i se ny fahitan'ilay namana io. Amin'izay se a, tsy tsikariny. Hum, ty ary ilay izy. Ataovy any am-paosy iny rehefa handeha se. Misaotra e. Ka zao ary. Zao ihany aho dia ho eny amin'ny Rampanana a. Mbola mihenjy eny avokoa ny ombiny. Rahariva mampiditra azy izy ireo. Mety izany e. Za mamonjy ny ala eny alavitra. Raha akaiky mantsy dia fantatr'ireo ny fisiako dia taritin'i se ny ilay omby. Raikitra izany e. Ao Mekara ary dia hiodina lavitry ny tanàna tsika. Efa tafasitrika ilay biby olona. Andao amin'izay ary. Reto daholo ny omby. Ary tsara vita anie lahy fa tsisy mpiambina ety. Ndao ary izany ko. Haingana lty a. Goavana tsara ity azoko ity. Mety tsara. Oe! Eh, gosy! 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 Malaky e! Aleo ry hatana haingana amin'ity rantsan-kazo ity fa taraiky. Gosy! Gosy! Rrr! Gosy, gosy, gosy! Gosy! Efa kely sisa dia tonga. Oadray! Toa misy mpiambina telolahy manenjika anah ireny le ty. Nefa midotsana be koa ty omby ty fa tena ngeda be. Aza mihetsika intsony lah fa raha tsy zay tifiriny amin'ity basy ity hein! Tena tratra marina le. De inona re no ataoko e? Vola avy sasatry ny miaina lah ka saka matory ve ny alam-bolobava e? Miala tery lah! Toy mitily ity roa miverina! Hoento lery io sakafon'le biby ao! Tena loza ity marina. De inona no ataoko? Reto koa moa manana basy sady toa tsy misangy. Oadray! Iny ary le biby olona fa mivoaka tao anaty ala ary mihazakazaka manatona ety. Oay le! Ary avy aiza lty iny e? Ary mirifatra an'iny aty amintsika? Noana an'le ty ngambany. Tonga dia atseho eny aminy dia mikisany lisa fa sao ity handray eo e! Oadray le ty e! Toa nodinganany fotsiny le ry! Toa tsy izy lty a! Fa toa hafa koa ty! Tena manatona ety amintsika kay! Hay tazanao zay! De maty ve zao reo? Daka mora fotsiny ange no nomeko azy ireo teo e! Torana fotsiny fa tarisiny etsy amin'ny lobolobo etsy ity omby ity. Efa mba takotakona tsara kosa eto fa andany se e! Tonga dia triariko amin'ny hohoko ny tendan'ity. Tena mba dadany izany fihinanan'ilay dala azy izany an! Tena mahatsiravina. Raha olona izany io dia iray sy valo ihany dia lany. Za koa moa dia nitsikilo teto ka. Oadray! Tena fohy izy telolahy dia lasa nitsoaka. Inona ny ataoko? Le ito mbola jere ty izy. Marina tsy ho tratra eto zay fa hiantso namana sahady zalahy reny. Ndreny tokoa ary. Loza fa tena ny fokonolona iray manontolo ireto nentin-dry zalahy ireto. Dia inona ny atao? Aa! Andeha ho tairiko ilay ity fa efa miha manantona ireto. Ie! Vita ve fa ireto tamin'ireto ny fokonolona e? Mino aho fa ampy izay e! Ka miakara ary se dia ndao e! Reny e! Reny e! Reny! Firy zalahy a! Misy hoe. Firy e! Tena tsy voa fa lasa lavitra. Aza afenina ny misy an'i Lova Rakoto a! Sao hanasaro-javatra eto. Avoay izy! Tena tsy mahalala ny misy azy re zay e! Izay aza gaga hoe nankaiza foana izy fa mbola tsy nody izy hatramin'izao. Marina e! Mba mitantaina koa anie izay e! K'efa hoe izany niaraka tamin'ilay bibiolona izany izy, ary ny masoko roa mihitsy no nahita azy nitaingina an'ilay bibiolona. Ko nareo anie zany nahita azy farany e! Ela zany zalah, misy mijanona eto miambina azy mivady. Savao daholo ze azo savaina a! De hamafiso ny fiambenana fa tsy maintsy mody eo le iny. Tena loza ity marina fa tsy afa-mody za fa tazan'ny fokonolona hoe za no teny. Dia inona izany ny atao? Inona ary izany ny atao le? Dia tonga izany tsika dia hiady ka inona moa? Hiady ahoana e? Hiady amin'ireo fokonolona be dia be ireo? Aa! Androany no mila ataova indray Rapanina ka tsy maintsy mivoaka le iny ka dia mila mihetsika isika. Vonona tsara ianao a! Ndraso aloha e! Dia inona ny ataoko? Efa miha hariva ny andro ity. Efa mivoaka izay izy. Ndao ianao aterina eo amin'ilay toerana hafaliany dia ahy ny sisa e! Za zany no atao jono? Dia mino ve ianao fa mety izay? Efa ao ve zany ny herinao? Mino za fa ampy izay e! Mino hoe? Fa angaha tsy efa hoe mety ka hoe mino ahoana indray? Fa mila miandry kely ange mba hiasa tsara ireo raha e! Nefa vao votsotra ny amin'ny androany ange isika dia lasa zalahy ireo e! Ka inona izany fa dia ndao ary ko! Fa dia matoky anao aho an! Dia efa mody mandeha irery sy mody manao hoe tratra alina ety izany e! Dia tsy hipoitra eo ve izany iny? Ary raha mipoitra moa izany dia ahoana e? Nahazo hery ve izany ity namako ity sa enga anie fa raha tsy izany an! Tena zay fa taminy edala. Ha! Tena jamba za. Tena tsy nandaitra ve ilay omby sa za ve diso fa tsy mety mihitsiny ity? Dia ahoana? Lery nefa ity miha manatona. Ah! Maty aho! Tena misy zavatra mikasoka izany a! Marina tsy izay ilay biby olona. Efa vonona ary ve izay ledala sa ahoana? Nefa, nefa tena tsy tazako manangasangy eny mihitsy e! Tena tia tokoa eny le ty. Oy! Zany haratsiny le. Tena manantona moramora. Fantany ary ve zany ny kajiko eto e? Aleo aloha mody mitaraina sy mitsoka e. Mifona re! Fa inona no tadiavinao e? Mifona e! Ary tsy mety mihitsy le dala an! Aiza ihany koa ary le namako iny e? Le ratsy be ty efa tena akaiky. Tsy zao ange no nifanarahana e! Sa ve tsy nety? Tena maty ara zany no izy e! Mifona re! Ok e! Iny fa nanainga tanana. Tena hamely ahy lery izany a. Elao! Ah! Ary tena mandrivotra mihitsy izy teo a. Ay, raha voan'iny rangotra iny ngamba tena zay no vitako. Iny fa nafely fanindroany indray. Kay! Tena tratran'ny kihony ny ranjoko. Nisy voa ihany koa ny tratrako. Tena rovitra daholo ity. Aiza ihany ary le namako fa ho faty eto za raha zao no mitohy. Le naman'lah ve? Efa torana izy ka tsy afaka ny hanavotra an'lah zany e! Zany lety ny alehany rehefa be sentiment be loatra. Efa fantatro nge ny kajin'ady lisany e! Fa miomany lah, fatin'lah sisa no raisina eto a! Iny le ty tatazo a! Ay! Ay! Tena marary iny fetaka be iny a! Kinga koa le ratsy be ty ka tsy hitako akory. Aleo mitsoaka ihany ka. Tena marary ny tongotro. Le ny akapoka teo kay. Mandringa ahy le. Ty le adala fa tamy indray. Ho afaka ho aiza eto nefa zay? Ary miseho mafy aina ange lah zany e! Tena tsy nisy nasahy nanongatra anah hatramin'izay an! Afa-tsy elah! Fa vao mahita anah ny sasany, tonga dia malemy. Zany ve? Rariny kosa aloha raha tonga dia alemy ka! Vao mahita ny haratsin'izao fotsiny ve? Sady biby olona! Za efa mba zatrazatra nahita an'le namako iny e. Ary aiza ihany ary izy e? Ho aiza eto nefa lahy e? Maniore ihany le ty fa malemy eo ny hafaran'lah. Raisim-potsiny eo elah. Manamora ny asako a. Inona elah? Tena mafy iny, maty aho. Raisin'le ty amin'ny tanany ilany fotsiny ny tendako dia kenda e! Kenda marina e! Ah, izy tena mierika izany. Ho tapaka amin'izany ny valahako fa tsy afa-mihetsika intsony aho. Tena maharary mafy izy izany. Tenako iray manontolo mihitsy e. Kay! Kay! Efa manodondona mafy dia mafy. Tsisy azoko atao intsony. Tena tsisy dikany amin'ilay ty mandray ahy amin'ny tanany e. Vitan'ilay ty eto ny amiko. Ngainy amin'ny tanany ilany amin'ity ohany lava be. Tsy te hahita intsony aho fa aleo aho hikipy e. Veloma dada sy neny. Ay! Tena votsitra teny an-tanany ve za? Kay le biby olona mipoitra tao ihany. Tena avotra zany famelin'le bala marina. Tena kinga sy mailo mihitsy. Tena nahahomby zany le nihinana an'le omby teo e. Ketran'Andriamanitra marina. Tena resin'ny ledala marina. Tsy mahetsika amin'ny tany intsony fa daraboka tanteraka. Za koa azy ity mba tsy mahetsika fa tena manaintaina daholo ny tenako. Tena resinao ihany fa tonga dia vonoy ho faty amin'izao e. Tsia an! Tsia ahoana e? Tsy azoko. Fa ahoana sa mivadika amiko indray ianao? Tsy mivadika amin'i se zany za fa tsy mba fombanay mantsy ny mamono ny namanay. An? Tsy fomba ahoana e? Oay le aza. Dia inona zany ny atao? Batao eny ary aloha za hamonoako azy e. Tsy hamela an'io ho velona intsony aho ka. Zara ary io azo teo. Andraso! Bobel, ka ahoana? Hiova ianao sa ahoana? Tena resin'ny seza e. Mifona za. Avelao za handeha e. Tsia an! Tsisy mandeha zany eo e! Vato no isarahana eto rangaha. Marina ny an'i se fa efa manaiky resy izy. Ka ndana ary. Miarena. Aa hoa! Aza alefanao io fa batao aho hamonoako azy e! Rehefa tsy hamono ianao dia aleo vonoiko. Lova! Lova! Mitonia aloha ianao e! Ary elah mitsangàna! Ary manaiky ve lah fa hiova sy hiala amin'ny ratsy fanaon'lah ary tsy hihinan'olona intsony? Eny lesy a! Resinao za. Andrinako ianao manomboka androany. Aleo za handohalika hiondrika eo anatrehanao ary hapetraka eto amin'ny foko ity tanako ity. Miniana fa hiova tanteraka ary hiala amin'ny ratsy fanaoko. Tsy hihinan'olona intsony aho. Dia antsoy za amin'ny fotoana rehetra izay ilaivanao ahy fa vonona aho hanampy anao. Ho tonga aho. Ekena. Mitsangàna dia ndana ary. Mialà ao amin'ny rapanana dia aza miverina aty intsony. Dia navelanao nandeha ve rangahy lery e? Dia izay fotsiny ve? Dia mino ianao fa hanatanteraka an'izany teniny izany izy e? Manan-jina aminay ireny fihetsika sy fiananana ireny ka tsy afaka mivadika intsony izy. Fa matokia an'ahy ianao e! Manompo ahy izy manomboka eto satria niady za ka resiko izy. Eny ary ka! Ianao no niteny an'izay. Fa maninona ary se no tena mafy loha otran'io? Efa hoe tsy afaka haninona tsony re izy e! Areo aloha se ho sitraniko fa tsy. Ho sitraninao ahoana e? F'se ve jamba e? Efa nahomby ilay sakafo nohaniko ary efa ao tsara ny heriko ka afaka mampihatra izany indray za mandra-paha. Hay, dia sitraninao aho izany e! Ndao ary e! Dia tena ohatran'ny tsy naninona tokoa aho. Tena mahagaga an! Efa miteny an'se za ka! Fa zao an, mifarana eto ny diantsika. Mifarana ahoana? Andeha za ka! Tsy misy atahoranareo intsony eto. Milamina foana amin'izay nareo manomboka izao. Aa! Aza ilaozanao aho. Tena mila anao foana aho e! Tsia ry Lova, tsy afaka miara-miaina tsika satria tontolo samy hafa ka avelao za handeha e! Tsia an! Ho entiko hipetraka any aminay ianao. Misaotra ry se a! Fa sarotra be zany a! Ndana dia hazavao amin'ny fokonolona ny zava-misy fa tsy hisy haninona anareo eo, homba anao za. Dia hilaozanao tokoa ve zany aho e? Homba anao eny foana hoa za fa aza matahotra. Eny ary e! Rehefa zay moa no azo atao. Ao ary ianao ateriko ery an-tapim-piakarana ery amin'izay a! Mifarana eto ny diantsika fa veloma ry sakaizako a! Veloma ry sakaizako a! Eh! Eh! Lova! La belle! La belle? Inona no dikan'izany? La belle ry se no anarako a! Veloma la belle a! Dia ahoana re izany ny fomba andraisan'ny fokonolona e? Dada sy Neny, tsy ho ataon'olon-dratsy ve za zao e? Tena matahotra mafy aho zany ka. Aleo aloha somary handeha miadana ihany amin'izay mba verivery dia e. Mba afaka koa ny tahotra e. Tena tafiditra ny tanàna. Jerijery anà daholo anie izany olona izany e. Fa toa tamy manantona mankaty daholo e. Tsy ireo ve ty? Sambory e! Olo manatona afo fa sambory e! Fa inona izao korontana be izao e? Fa misy inona? Tratry ny lova le. Tratry io fa Dory e! Dory e! Tena ho doran'ireto velona aho zany raha azoko tsara an! Oka re e! Aleo za mba hanazava e! Eh! Aoka a! Tsy mahazo mikitika azy nareo sao iharan'ny lalàna eo. Manan-jo io olona io. Avelao izy hanazava e! Ataovy vato ange ianao Raprezy e! Olon-dratsy anie io e! Tonga dia omeo azy ny sahaza azy e! Manan-jo izy hoa, ary mino aho fa tsy tongatonga ho azy eto izy. Aza hoentina am-po ny fiainana e! Inona ny antony hiverenan'i se eto ry Lova? Ento ary ny fanazavan'i se fa miheno izahay. Tsy mila fanazavana e! Efa tratra vao nenina ihany! Izay tsy manaiky an'izany an! Avelao izy e! Tsy misy mahazo manantona azy eny nareo fa avelao fotsiny izy hiteny mafy dia mihaino isika rehetra. Ka sao dia mitsoaka e! Alefaso ary ny resak'ilay mpamono olona ity. Misaotra anareo fokonolona namela anah hiteny e! Voalohany indrindra aloha dia tsy mpamono olona izany aho. Ary tsy mitsoaka ihany koa. Eny e! Tsy ho lava resaka izaho fa ady vomangan'ny kirijavola izy ity. Ka ny voamasony no potsiriko e! Nandeha nanavotra ny ain'ny mponina teto an-tanàna aho ka henoy tsara ary fa zao no niainako tany. Dia toy izay ny zava-misy rehetra tany an! Tsy misy hanampiana intsony ary tsy misy hanalana izany. Ha! Tena lalina marina izany. Tena mahatalanjona e! Dia lasa aiza izany ilay labelina? Ah, tena henjana koa ry Roby tany an! Tena mahavariana mihitsy an! Mendri-piderana izy e! Ah, mbola tsy lasa lavitra izy. Sady entiko hanaporofoana an'izay voalazako rehetra teo an, dia atopazo eny amin'ry tampon-kavoan'ry ny mason'ny rehetra fa io izy io. Oay! Tena hita. Na dia lavitra ara dia hita be mihitsy hoe soavaly ny tapany. Jereo nge ty paoziny e! Eny e! Io izy. Dia andeha izy ka jereo fa manainga ny tanany. Ary tsy misy atahoranareo intsony ka manofahofa ny tanany izy iny. Dia samia isika manangan-tanana doly an! Dia apetrakitsika eo amin'ny tandrifin'ny fontsika ary ny tanana havia miaraka hofahofantsika. Veloma letsy ry sakaizako a! Dia raha azoko tsara anie izany dia rapanana no fototr'ity olana ity e. Noho izany mila ho fongorina ary tokony higadra mandra-pahafaty any am-ponja mihitsy le anona iny. Marina mihitsy izany! Mila migadra mihitsy iny a! Tena loza marina izany. Fa misy inona indray Rakoto a? Ka raha araka ny voalazan'i Sery lova dia naka ireo mpitandro filaminana Raprezy a, dia nankeny amin-dRapanana. Tena omby halatra avokoa ny tao aminy ary dahalo avokoa ireo mpiambina ireo. Tsy izany ihany nefa tena feno karazan'entana halatra avokoa e, na tao an-tranony ary mbola nahitana karazana taovan'olona koa. Ka loza ahoana Rakoto a! Vaovao sary izany ka hoe loza? Marina neny neny e! Fa ny mampalahelo dia ity namako lasa. Natolotry ny XL Radio sy ny ONG Mada Juris Clinique ho anao teo. Biby olona. Ireo nanome aina ny tantara. Lanja, Avotra, Iandry, Mario, Roland, Henintsoa, Karen, Voary, Herintsoa, Nambinina. Tantara nosoratan'i. Solofo Nirina. Nanatontosa sy mikirakira lafiny ara-teknika. Lanja Randrianarivelo.